Lohatenim-baovao izao alina izao ny ovanarana na ho Alliance Républicaine de Madagascar no vondrona ambodivonina ivondronany mapara ny havana ny VPMMMM ny atoko maintso arany ny antoko hiaraka isika nolotra lisitra tokana ho an'ny fividianana be ny tanàna ho tanterahana ny 7 jolay ho avy izao ny ARM. Midika ho efa fisokafany orinasa Tikotsy ho elany fanambarana nataon'ny filoteloamarika Ravalomanana ny sabotsy tena magrobe oririka fa hifantoka amin'ny fitadiavana andavanandro amin'izay izy ireo hoy ny loharanom-baovao iray eo amin'ny ankolafy Ravalomanana. Misy ihany koa ny fionana ny sisy teo amin'ny filoha Rajaonarimampianina sy ny filoteloamarika Ravalomanana ho atrany sity loharanom-baovao ity. Miaraba toko lasy toko vavy amin'izao hoalina izao ary manasantsika rehetra anaraka ny vaovao eto amin'ny TV Plus hatramin'ny farany. Fanomitsidika ny tokantranontsika ihany koa nisany mpanifampahalalam-baovao amin'izao alina izao anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany ary. Olona efatra no maty nandritra ny lozam-pifamoivozana Matsiravina nitranga teny amin'ny lalam-pirenena fafito ny Alahady lasa teo. Amin'ny vaovao iray sampirenena kosa dia nianjera tany amin'ny fatry ny tendrombohitry ilay Alpa io atoandro ny fiaramanidina A320 tsy nisy hiverina intsony ireo olona misy 50 tao anatin'ny fiaramanidina raha nitatitra. Ny vaovaon'ny politika no entina isantarana ny fiarahana amin'nyity alina ity. Anolotra lisitra tokana ho an'ny fifidianana be ny tanàna ho tanterahana ny 7 jolay ho avy izao ny ARM na ny Alliance Républicaine de Madagascar izay anarana entiny ivondrona ambonivony, ivondrona ny mapary, ny antoko havana, ny VPMMMM, ny antoko maintso ary ny hiaraka isika. Efa mandeha amin'izao ny fanangonana ireo atota taratasy ny ireo kandidany amin'ireo faritra ahitana ireo antoko ireo. Efa natsangana ihany koa ny rafitra manokana isahana ny fisivanana ireo kandida ho atolotry ny vondrona ARM. Tsy maintsy sy mbola miandry ny fepetra petraka ny fanjakana momba ireo antota taratasy ilaina kosa vao ivoaka ny lisitra ofisialy. Mamitina Andriamolola sy Omegara ny avjaona. Anolotra kandidany amin'ireo faripifidianana misa roa sinjato sy arivo ny ARM na ny Alliance Républicaine de Madagascar araka ny fanambarana miaraka nataon'izy ireo ny farany herinandro teo. Efa vona ny ARM ho izy ireo niatrika ny fifidianana saingy tsy maintsy miandry ny fanapa-kevitra avy amin'ny solombavam-bahoaka ny HCCM ny fandaninana tsy ilay volavolan-dalàna fanovana ny sata manokana amin'ny fehanan'Antananarivo. Mbola andrasina ihany koa ny fepetra momba ny antota taratasy ilain'ireo kandida ahafana mandrafitra ny lisitra. Raha nitapaky ny ARM dia lisitra tokana no atolotra izy ireo amin'ny fividianana be ny tanàna ho famindronana ny herina ny tokony nandraisan'io fepetra io. Anisan'ireo efa manana rafitra tafapetraka ny fotony avokoa ireo antoko mivondrina amin'ny ARM ka hanamora ny fakana vatibetsaka raha ny fanazavana. Efa andalana amin'izao ny fanangonana sady ny antota taratasin'ireo kandida rehetra ilatsaka. Ny komity manokana efa napetraka no isana ny fisivanana ireo antota taratasy ary anolotra izany amin'ny biro politika ny ARM. Tsy maintsy mbola miandry ny fepetra avoaka ny fanjakana amin'ireo antota taratasy ilaina kosa vao iroso amin'ny famoana ny lisitra tokana ny ARM. Misy amin'ireo antoko mivondrona amin'ny ARM nefa ny fanilaza sahady fa mbola isy ny fifampiresahany amin'ireo antoko dimy mandrafitra ity vondrona ity ny amin'ny fepetra isafidian'ireo kandida ho atolotra ao anatin'ny lisitra tokana. Mety hitarika amin'ny tsy fitovian-kevitra mantsy ny fandrafetana lisitra tokana no nefa fikasandro atoko sasany anolotra kandida manerina ireo toeram-pividianana manerana nosy. No marindro atoko mivondrona amin'ny ARM fa mbola izy ny fivoriana ho tanterahan'izy ireo andiniana mikasika ireo fepetra ireo. Fa isy ny diaben ny oripirenena ho tarihana ilay Ramarisoana ny sabotsy ho avy izao raha ny nambaran'io ariva io. Efa nanaiky ny anatanterahana ny hetsika ny kommune Antananarivo renivohitra raha nambaran'ny Alain Ramarisoana hatrany ny fahazaon-dalana avy any amin'ny préfet de police sisa no andrasana ho izy noho ny fahatsapan'ny vahoaka ny fahasahiranana iainana amin'izao fotoana izao no antony anaovana ny hetsika ho hatrany ny fanazavany Alain Ramarisoana. Zorabajaona sy rivo nandrinajana. Samy mahatsapa fahasahiranana avokoa ny olom-pirenena rehetra amin'izao ary mety afara amin'ny fipoana ara-tsosialy ny zava-mitranga amin'ny fiainam-bahoaka raha tsy misy fandraisan'ny fitondram-panjakana andraikitra manoloana ny fahasahiranana ny vahoaka hoy Alain Ramarisoana. Hetsika milamina tsy hisy korontana fa ny mba hahafahany mpitondra mihaino azy ireo no antony hetsika hiainga avy any ala soratra eny Anosy ny sabotsy izao. Omaly ihany no efa nahazo alalana avy amin'ny kommune Antananarivo renivohitra ny hetsika fa ny préfet de police no mbola tsy mamelatra amin'izao raha ny nambarany. Voalohany indrindra nataoko ngamba le hoe fandehanana atao amin'ny préfet de izy moa no teny hoe any amin'ny BDS indray anao mandeha aloha de nakany a sady nitondra taratasy moa zany amin'ireo tao amin'ny BDS moa dia nahazo valiny
na fapuli izy fa dia tsisy olana ny milahatra zany no io filaharana io. Fa tato amin'ny prefet ny mbola misy zao a taratasy indray nalefa ny amin'ny PDS a, PDS namaly a, dia vitantsika moa fa ny a fotsiny fantatro fotsiny a dia zao hoe io ngamba samy malatsika rehetra e, fa raha zao no mitohy dia misy fipoahana ara-tsosialy eto Madagasikara. Tsy maintsy miatra ny fivoriana iarahan'ny OMC ahitana ny avy eo anivony mpitandron'ny filaminana sy ny kommuna kosa no afana mamoaka ny fahazoan-dalana ho an'ny mpanao hetsika eto andrenivohitra hoy ny préfet de police. Tsy maintsy jerena ihany koa mantsy raha toa ka tsy hiteraka korotana amin'ny fialam-bahoaka sy ny fifamovoizana ny hetsika. Ilalàna io moa zany dia arakaraka an'izay mpangalaka ihany satria be dia be ny manifestation sur la voie publique ka arakaraka an'izay fandaminana zay na manifestation sportive io na manifestation culturel na social de azo tanterahana fa arakaraka an'izay fijery ny tompony ndray mpanjakana sy ny mpitandro filaminana zany ny mahamety sy ny tsy mahamety azy a no hanomezan-dalana anzareo. Nambarany mpitarika ny hetsika fa ny olom-pirenena no mitaky ny amin'ny tokony henony ny fitondrana azy ireo. Ny lafin'ny politika izay hatrany dia mitaky ny hamerenina feno ny fahefana amin'ny ben-tanàna ireo solombam-bahoaka nandritry ny fivoriana iarahan'izy ireo tamin'ny filohan'ny komisiona teny amin'ny antenimieram-pirenena androany. Ny ben-tanàna ihany sy no tokony anendry ny lehiben'ny boriboritany sy ireo solombam-bahoaka androany efa niteraka dihevitra teo amin'nyivo ny antenimieram-pirenena ity volavolan-dalàna ity ny herinandro teo ary izao nahemotra raha mpitso izao indray sy ny fandiniana azy eny Tsimbazaza. Zorabarizaona sy ry Vorandrena Arjaona. Fanovana fanena mikasika ny sata manoka ny tananan'Antananarivo no hodiniana rampitso mandritra ny fivoriana iarahan'ny be siny maro eny amin'ny antenimieram-pirenena. Nandritra ny fivoriana ny iarahan'ny filohan'ny komisiona androany no nanovana ny andininy sasantsasany tamin'ny volavolan-dalàna natolotry ny governemanta mikasika ny sata manoka ny tananan'Antananarivo hoy ny solombavam-bahoaka. Ny artikla rehetra tao anatiny zany de hoe inona le zavatra tokony hisina an'izay le amandemant zay. Ny zavatra hita aloha zany hatramin'izao a dia le hoe omena ny toerany a sy ny lanjany zany hoe be ny tanàna hitondra ny tanàna n'Antananarivo zany ka izy no omena an'izay andraikitra zay a anendry andreo mpiara-miasa aminy ary tonga hatrany amindreo boriboritany zany dia ireo a manana andraikitra any boriboritany ray zany dia antsoina hoe délégué au maire zay zany a no iantsona azy amin'izao fotoana izao a dia ireo délégué au maire reo zany a dia tendreniny be ny tanàna. Efa niteraka adihevitra lehibe teny amin'ny antenimieram-pirenena ity volavolan-dalàna ity ny herinandro teo. Ny avy eo anivon'ny governemanta tsy maintsy hiaro ny volavolan-dalàna natolony hoy ny solombavam-bahoaka sasany. Mikasika ny Antananarivo misy olana indrindra zany a ny lalàna natolotry ny governemanta ny misy ny atitany be no lazaina amin'izany dia hoe ny article 4 dia ny conseil des ministres no mamaritra anisany arrondissement eto Antananarivo. Izay zavatra zany tsy pai ny namana député eto Antananarivo. Manarak'izay koa ny article 5 na ny article 6 dia ny manao hoe ny ben-tanàna izay lan'ny fomba demokratika eto Antananarivo no anohitra olona anaran'olona telo any amin'ny conseil municipal ny Antananarivo dia ireo no mifidy ny ray amin'izy ireo a dia hatao natao hoe délégué au maire isaky ny arrondissement. Ireo na anisany tena olana be dabe zany mikasika an'izy ity zany. Mbola nanamafy ny solombavam-bahoaka avy eto Antananarivo fa tsy hifidy ny volavolan-dalàna raha toa ka tsy misy ny fanovana amin'ireo andininy sasany. Rampitso Tolakandro no entiny eo anivon'ny fivoriana iarahan'ny daholobe na séance plénière ny volavolan-dalàna mikasika ny sata manoka ny tanànan'Antananarivo. Fa midika hoe fa fisokafan'ny orinasa tiko tsy ho ely ny fanambarana nataon'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny sabotsy teo teny amin'ny Magro fa hifantoka amin'ny fitadiavana andavanandro amin'izay izy ireo hoy ny loharano vaovao ray avy eo anivony ity Ankolafy Ravalomanana ity. Ny sesesy ny fionana teo amin'ny filoha erazaona mampianana sy ny mpitantana ny vondrona tiako tatoato hoy hatrany ny fanazavana ity loharanom-bavao iray ity anisan'ny noresana nandritra ireo fionana ny sesesy ireo ny mikasika ny fepetra ahafahan'ny vondrona tiako misokatra indray toy ny hetra izay tokony mbola alohan'ny ity orinasa ity amin'ny fanjakana sy ny fahafahana manangana ireo fodidrafitrasa sy ny fampitaovana ireo orinasa ireo. Mamitiana Andriambilolina, Omegarana Efitsana. Afaendrena ary mazava tsara ny hafatra sy toromarika omeko anareo. Iverina sy hiasa
araka izay sahaza aby amin'izay isika rehetra. Ary dia tonga ny fotoana enintaona katoka tsara zao. Tonga ny fotoana samby eritreritantsika zay anatsarana ny anatokantrano, iverana ny oavy, itsinjovana ny firenentsika. Noho izany a irosoana ny fampiavanam-pirenena marina. Mazava tsara ny antony, satria hoe iaho tsy maintsy hamonjy ny toeram-piasana, tsy maintsy amboary ny tony toerany tony a, tsy apetraka tontsony ty tsy vetia, tsy maintsy iriany ireny. Izany akory tsy milaza hoe misaraka tretotsika, vo mihitsika mitambatra, vo mihitsika miray. Taratry ny efa ho fisoka fandrahorinasa ao amin'ny vondrona tiako atso atsy ny hevitry ny fanambarana nataon'ny filoto aloha teny Magrobe Horisika ny sabotsy lasa teo iny ho ny olona akaiky ny ankolavy Ravalomanana androany. Nilaza tamin'ireo mpanaradi azy ny filoto aloha tamin'iny fanambarana iny fa hiverina azo asa indray izy ireo. Anisan'ny hevitra finosy ny fanambarana ihany koa ny fampafantarina fa morina asa maro ny fanokafana ireo orinasa rehetra mivondrona ao amin'ny tiako toy ny orinasa ny Andrany Malenatra sy Tanjombato ary ny fanokafana ireo tranombanitra Magro manerana nosy hoy ny fanazavana. Namafisy ny ity lohanany mbavao ity fa nisy ny fionana teo amin'ny filoham-pirenena era Jaunarimampiana sy Lalao Ravalomanana mpitantana ny vondrona tiako ny zoma talohany ny fanambarana iny teny amin'ny Magro. Anisan'ny horesana nandritra izany ny mikasika ireo fepetra fa ny vondrona tiako misokatra indray. Tafiditra ao anatin'izany koa ny mikasika ny fampiasam-bola ilaina amin'ny fanarenan'ireo fotodrafitrasa sy ny fampitaovana. Noresana ihany koa ny mikasika ireo trosan'ny orinasa tiako izay tokony alohany amin'ny fanjakana. Tsy mbola voafatra mazava nefa ity loharano mbavao ity hoe raha oviana no mety isoka fa ny orinasa tiako ara-dalana indray. Tsy mbola fantatra ihany koa ny mikasika ireo fifanarana sy ny fepetra napetraky ny ireo tonta nandritra ireo fionana ireo. Toizantsika hatrany ny fampahalalam-baovao. Mikatsy ny fanamboarana ny fotodrafitrasa noho ny tsy fivoahan'ny vola ara-potoana raha nambarany lehibe ny raharaha ara-bola eo anivon'ny faritra Analamanga. Sekoly miisa efatra ambin'ny folo sy tetezana enina ary toa drano roa ny fotodrafitrasa tokony ho atsangan'ny faritra Analamanga. Atao anatin'ny telo volana hoy ny lehiben'ny faritra mbola betsaka nefa ny tsy vita noho ny fahasarotany famoahana ny tetibola ho an'ny fotodrafitrasa. Mitetina ray faingo fito miliara ariary ny tetibola ilaina amin'ny fananganana ireo fotodrafitrasa ho an'ny faritra Analamanga araka ny fanazavan'ny lehiben'ny faritra. Zora Barzaona Siri Forandrina Rajaona. Tsy tokony ho sarotra ny fanatanterahana ny asa raha toa ka mivoaka amin'ny fotoana ilana azy ny tetibola ilaina amin'ny fananganana fotodrafitrasa hoy ny lehibe ny raharaha ara-bola amin'ny faritra Analamanga. Isan'ny tetika asa lehibe tsy maintsy ho vitaina mantsy ny fananganana lisean'ny Sambaina sy Anjozorobe ary any amin'ny distrika Ambodratrimo sy ny fanamboarana tetezana miisa enina atao amin'ny faritra Analamanga ary barazy miisa roa. Raha hitanisany sombotsombo ny mahakasika ny asa izao tanterahana atao anatin'ny zato andro mikasika ny faritra Analamanga dia voalohany indrindra aloha misy ireo satria raha zato andro zany aloha de efa raha fantatsika fa telo volana mahery folo andro a, ka ao anatin'izay telo volana mahery folo andro zay a de zay zavatra tena ho vita ao anatin'izay a izay no tanterahana. Ny fanamby nefa de azo lazaina hoe mifanaraka tsara amin'izay a zato andro zay. Misy asa ihany koa zany a zay arenina indrindraindrindra zany ohatra hoe ny fanaovana ny lalana, ny fanaovana fotodrafitrasa maro samihafa na sekoly zany a na ireo ataontsika hoe tobim-pahasalamana na ihany koa ireo ataontsika hoe fotodrafitrasa zay mahakasika ny vahoaka amin'ny vantana ireny zany a dia misy a azo tanterahana ihany koa ao anatin'ny zato andro. Madidina ny ray faingo fito miliara ariary ny vola ilaina amin'ny fanamboarana ny fotodrafitrasa ovitaina ao anatin'ny telo volana. Akoatra ny fotodrafitrasa azo moto roa ambin'ny folo avy amin'ny faritra ihany koa ny mpitandro ny filaminana. Tokony mba isikely zany mifanamevanana ny eo amin'ilay hoe lourdeurna procédurena administrative eo amin'ny resaka famoam-bola zany satria araka ny teneniko teo a fanampy napetraka ao anatin'ny zato andro zany a mila mandeha aingana, mila mandeha mafy a nefany a tokony mba hifanaraka amin'izay koa zany mba ho maivamaivana arak'izay koa zany a ny tsy hoe akory hoe zanatry hoe hiala ny lalàna amin'ny fehan'ny procédure resaka budgetaire fa ao anatiny a fa mba hamevanana zany mifanaraka amin'le asa vita de tonga de mba misy paiement mandeha ara-dalàna. Tafiditra ao anatin'ny fampandrosoana ny faritra sy ny dafampandrosoana ary ny politika ankapobeny fanjakana ny tetika asa ho totosain'ny faritra Analamanga hoy hatrany lehiben'ny faritra. Amin'ny setriny fitaterana dia mbola misy ireo mpitatitra tsy naharain'ny fanampiana avy amin'ny fanjakana kanefa nahafeno ny fepetra raha ninambarana izy ireo.
Tara ni fizarana ni fanampiana hoy ny fanazavana ny ATT efa misy kosa nefa ireo mpitatitra izay efa nahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana io ny fanadiadiana tsy maintsy hatao amin'ny fizahana ireo antotantaratasy ny mpitatitra no mahatonga ny fahatarana ohatran'ny fanazavana ny ATT narindradiana ary fitrako to manana. Ny sedra olana ny ATT nandritra ny fizarana ny fanampiana ny mpitatitra raha nambaran'izy ireo. Teo aloha ny fahataran'ny antotantaratasy izay tokony ho fenoany ireo tompon'ny fiara rehetra ahafahany mahazo ny fanampiana. Misy ihany koa ny fiara nahafeny ireo antotantaratasy saingy misy ny osoka ataon'ireo mpitatitra toy ny lisansa fiara iray lasa misoratra amin'ny fiara roa. Tsy maintsy nisy arak'izany ny fandraisana fepetra entitra manoloana ny hafetsifetsen'ireo mpitatitra raha ny fanazavany avy eo anivo ny ATT hatrany. Nisy arak'izany ny fanokafan'ny ATT ivotoerana manokana izay afaka jeren'ny rehetra ary ahitana ny lisitra ireo mpitatitra izay nahafeno ny taratasy ara-dalàna sy efa nahazo ny fanampiana. Efa nisy ihany koa ny fihaonana teo amin'ireo filohan'ny kooperativa rehetra sy ny ATT nanazavana ny fizarana ilay fanampiana. Mahatratra 300 amin'ny 700 alohatra eto nahazo ny fanampiana raha ny tamin'ny volana janoary ho an'ireo mpitatitra an-tanàn-dehibe. Nanambara kosa nefa ireo mpitatitra sasany fa mbola nisy tamin'izy ireo no tsy mbola nahazo izany kanefa efa nahafeny ireo antotantaratasy rehetra. Mbola tsy nahazo izany izay tena marina fa ilay antotantaratasy ny efa lasa. Ia tu atara tas miarakan ni foto kopi anak karapanu tu se atau kue padisarai pula na se kat sana yang kuku alis macam tu tiada mar orang tiada ilai ne alis suara uat rabe wanai manu kana tiada yang dia na iPhone an tiada mar we fenun out san kasual lah fenun aku nang kasual ti tiada ilai ne alis orang tiada mar orang tuan ibu fana pina wanai kulu ambil pizza se out se. Nidina ihany koa ny sandany fanampiana noho ny fidinan'ny vidisolika farany teo raha nambarany ATT hatrany. Tontolo ny fitaterana izay hatrany dia nahitana fiakaran'ny 5 ariary ny isan-dalana miazo ny lalam-pirenena fa 4 nanomboka ny volana janoary teo noho ny faratsian'ny lalana. Ny ankamaroan'ny lalana rehetra miazo any Ambatona Zaka amin'izao fotoana izao ny ratsy tanteraka na efa maina aza ny tany raha nambaran'ireo mpitatitra manomboka mirongatra ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao vokatry ny faratsy ny lalana atrany. Narindratiana sy Arifidy Rakotomanalina. Tsy mbola niverina amin'ny laona ny saran-dalana miazo any Ambatondra Zaka hatramin'izao satria mbola mahatratra 5 sy 4 alina ariary izany hatramin'izao raha toka tokony ho 2 alina hatramin'ny 5 sy 4 alina ariary izany teo aloha. Efa maina nefa ny lalana fa mbola ratsy hatrany raha ny fanazavana. Mitombo ihany koa ny ora hijanonan'ireo fiara fitaterana eny an-dalana. Ny lalana Ambato hoe fa maina fa misy tena mbola ratsy be. Mora manga Ambato zao mbola adiny 8 adiny 8 mahery ary adiny 9 adiny 9 sasany raha hoe raha farany ery. Manomboka mahazo vahana ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao raha ny fitarainan'ireo mpitatitra hatrany. Ka ny fandriam-pahalemana mihitsy zao tena voafaky moaly zao ny misy 4x4 ireny ny tafiandra lahy tao Ranofotsy tao. Eo Ranofotsy eo manko ilay tena misy ratsy be ilay lalana. Dia moaly ariva zao ny tômôbilinay niala taty nisy nanakana koa tao. Tsy ny mpitatitra sy ny tompon'ny fiara ihany no mitaraina fa mampitaraina ireo mpandeha ihany koa ny faharatsy ny lalam-pirenena fa 4 iny. Raha no any aina manokana ohatra izay mpivarotra voatery tsy maintsy mivezivezy eo amin'ny lalam-pirenena iny misy fetraikany eo amin'ny entana izay amidiny sy afarany ny faharatsy ny lalana. Le lalana zany raha tao dia tena kakasy pipi mihitsy e tena enjana be tena enjana manatombo ao amin'ny adiny 9 adiny 5 eo ny ankoatra ny taloha zany dia manatombo an'izay ilay lalana. Ny ora lany any an-dalana. Sosikevitra aminay zany zao ny hitanay tena namotika ilay lalana dia ilay fotoana an'ilay korama makany Tamatavy. Dia ireo zany tokony hoe mba hoe farafaratsiny mba hipasoka an'ilay lalana satria ilay orana mbe efa lasa ihany. Satria na freary zao hita hoe mavesatra be aminay mihitsy satria manatombo ilay frey amin'izao manatombo 50,000 amboniny mihitsy. Tsy maintsy isy fetraikany eo amin'ny fampiakarana ny vokabara ty andrenivohitra ihany koa faratsiany lalana io raha nambaran'ireo mpitatitra satria mety hitarika hatrany amin'ny fahatapahana indray izany raha toka mbola hitoy indray ny rotsakorana. Raha ka nasitrika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia nitrangana lozam-pifamoivozana matsiravina ny lalam-pirenena fa 7 iny tendy atany fotsiny ny alahady lasa teo 4 ny maty ary zazakely ny oray tamin'izy ireo fanampanazavana. Ny alahady tamin'ny 8 sasany teo avatra tany fotsy nitranganyity lozam-pifamoivozana namoizana ain'olona ity. Fianakaviana iray avy any Ambohibary andeha hamonjy raharaham-pianakaviana any Ambatolampy niara-nidoza ny fandona tamin'ny fiara 4x4 avy ety Antananarivo. 20 izy ireo no tao anaty fiara. Naratra avokoa ireo olona rehetra tao anatin'ny fiara. Mafy ny fifandonana.
potika tsy nisy niraisiny tsony ny fiara. Ireo olona roa teo aloha no tena voamafy izay nitarika amin'ny fahafatesany ny mpamily tsy natsiarotena. Naratra ihany koa ny sinoroa tao anatin'ilay fiara tsy mataodalana ary notsaboana vonjimaika tao tany fotsy. Ireto fianakaviana ratsy reto kosa avy hatrany dia nentina notsaboana taty amin'ny hôpitaly be an'Antsirabe taoriany ny fahavoazana. Amontsy fandevizana mihitsy ny atingena ilay Toyota io. Dia izay nitrangany izay loza izay. Tamin'ilay Toyota androany ihany tena marina feno aby mibany efatra dimidimy. Roapolo dia nampiana tao aloha. Izy izany ilay 4x4 avy any avaratra izany raha ny tena marina dia nahazara mahitsy be izy. Izay koa nefa dia tsy moa. Miala amin'ny tourna eo ambony lalambe io dia mi-retrograde ny tômôbilina. Dia iny izy mivatana tonga dia nanitsy tao nahitsy tamina mihitsy. Sarahana mihitsy ny tômôbilina teo, sarahana mihitsy ny tômôbilina anakiroa. Mbola manao ny fitsaboana eny amin'ny hôpitaly avokoa moa ireo fianakaviana niarin-doza ireo amin'izao fotoana izao. Tontolo ny fanabeazana kosa indray dia tsy emitra ny fanadinam-panjakana CEPE raha nambaran'ny talejeneran'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny sabotsy ho avy izao no ifarana ny fisoratana anarana. Ny talata raika amin'ny 20 jolay no hanatanterahana ny fanadinana CEPE manodidina ny 4 kandida vinavinaina hanatanteraka ity fanadinam-panjakana ity tsy hitovy ny lazadina. Ho an'ireo faritanin'ny enina hoe ny ministera antony mahakasika ny tontolo manodidina, ny fiainan'ireo mpianatra isaky ny faritra misy azy no tsy nampitoviana ny lazadina amin'ny CEPE hoy ny tele jeneraly ministera ny fanabeazam-pirenena. Misaina lamindrainy sy omegara ny evitsaona. Ho an'ny mpianatra ety ambo manatrika dia olana ny fiverenana indray any an-tsekoly raha toa ka niato nandritra ny roa herinandro izany. Sarotra ho an'ireo mpianatra ny fantoka tamin'ny fianarana hoe ireo mpampianatra ka tsy maintsy mitady fomba hafa izahay toy ny fanaovana hira mandritra ny fotoana ianarana. Sarotra ho aho ity mpianatra ity ny niverinanitra satria tsy zatra intsony. Tsy mifitsisy tata anatin'ny lohako intsony ilay izy. Inona izany zao tena mbola atahorana anatin'ilay hoe hiatrehana CEPE? Problema. Efa voadinika mialoha ny mety olana ateraky ny fandalovan'ny rivo-doza sy ny tondra-drano intele jeneralin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ka antony ny safidianana ny raika amin'ny 20 jolay ho datin'ny fanadinana CEPE. Mianatra maraina sy hariva ireo mpianatra amin'ny EPP raha toa ka ny maraina ihany teo aloha mba hanenjehana ny fandaharam-pianarana. Ia, ny orana moa dia nisy ihany ho amin'ny EPP satria ho an'ny zetipitrany dia tsy maintsy nitady moyen ny ministera sy ny fanjakana na metoerana malalaka ho an'ireny olona ireny. Ka zao moa izany efa hitantsika fa tsara ny andro dia efa saika miverina amin'ny daholo ireny EPP sy ireny manerana ny Madagasikara. Ny CEPE moa dia par au niveau provincial ilay izy, izany hoe isaky ny ex-faritanienina dia samy misy juge ao anatin'ilay izy, izany hoe arakaraka ny spécificité an'ilay province no anaovana an'ilay juge. Dia miakatra ty ilay izy asiana fa misy commission izany mifalete an'izany juge na CEPE izany eraky ny ex-province eto Madagasikara. Manodidina ny 4 ireo kandida andrasana amin'ny fanadinam-panjakana CEPE, ny sabotsy 28 martsa ho avy izao no ifarana ny fara fisoratana anarana. Taorin' ny fitsaharan'ny orana dia mbola marobe ireo mpianatra ny soratra anarana hoy ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tsy hitovy ihany koa ny lazadina ho an'ireo faritany enina noho ny mahasamihafa ny fiainan'ireo mpianatra eran'ny faritany no antony andraisana ity fepetra ity. Ny fanadinana CEPE ihany koa no hiavaka ny lazadina raha ny fanazavana, hitovy kosa ny lazadina ho an'ny BEPCS ny bakalorea. Amin'ny pejin'ny sosialy, vonina amolavolan'ny lalàna ampiarina ny fitovian-joa eo amin'ny lasin'ny vavy eto Madagasikara ny ministeran'ny mponina raha nambarany nandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny fionambe momba ny vehivavy tany New York. Efa nisy ny dingana vita teo amin'ny fampitovian-joa ny lasin'ny vavy satria vehivavy ny filoha nisy anita teo aloha ary nisy ihany koa ny kandida vehivavy tamin'ny fividianana filoham-pirenena hoy ny ministra nandrisitra ny fandraisam-pitenenany. Fotoana ihany koa ny resahan'ny ministra mponina momba ny toetra rà sosialy misy teto Madagasikara amin'izao fotoana izao tarihany ireny vony ny tranga teto amin'ny firenena ireny. Nisy ihany koa ny fionany teo amin'ny talia jeneraly lefitry ny finoap izay nanome toky ny anetsika ireo mpiara-mombonantoka aminy ao anatin'ny firenena mikambana amin'ny fanampiana any Madagasikara fanazavana. Tamin'ny 5 ny volana martsa lasa teo no nigadona tany New York ny ministry ny mponina anatrika ny fionambe ho fandiniana ny fampiroboroboana ny fifandanjana misy eo amin'ny lasin'ny vavy 20 taorian ny sia ny tetikasa Beijing.
Ny fito ambin'ny folo martsa ny ministra no nandray ny fitenenana. Isan'ny nambara ny famitana toerana lehibe ny vehivavy eto Madagasikara, isan'izany ny fandraisan'izy ireo andraikitra amin'ny lafin'ny politika. Une femme a pu disposer d'une base électorale solide en comptabilisant 4,52% des voix à l'élection présidentielle d'il y a une année. En outre, l'État malgache a confié à une femme la direction de la Commission électorale nationale indépendante de la transition pour mener le processus électoral de sortie de crise à Madagascar. Ankoatra izany, nasongadiny ministra ihany koa fa vonona tanteraka izy ampiatra ny fitovianjoy eo amin'ny lasin'ny vavy, apetraka araka izany ny lalàna ahafahana manatanteraka izany. Voilà ce que mon département est prêt à faire dans les prochains mois, concevoir une loi cadre pour l'égalité femmes-hommes. Personnellement, je m'engage à mettre en place un processus qui aboutira à un consensus national afin de garantir la mise en application de cette loi cadre pour l'égalité femmes-hommes. Elle sera construite en concertation avec tous les acteurs nationaux et internationaux. Kambany finoap naneho ny fahavononana izy ireo anampy an'i Madagasikara taorian' ireo loza voajanaharina azo antsika. Tsy adinin'ny ministry misahana ny fampivoarana ny vehivavy ny fanazavana fa vehivavy maro sy ankizivavy anarivony no nitondra faisana taorian'ny rivodoza sy nitondra drano na azo ny firenena. La tenue de cet événement coïncide malheureusement avec un contexte plus ou moins complexe où des régions malgaches font face aux effets du changement climatique, où des femmes perdent leurs avoirs, voire leur vie, où des femmes et filles deviennent d'un jour à l'autre des sans-abri, où des milliers de filles risquent de perdre une année scolaire à cause des conséquences malheureuses des inondations. Nous sollicitons vivement une coopération plus efficace avec tous nos partenaires pour que les effets induits des catastrophes naturelles auxquelles nous faisons face n'affectent pas nos acquis relatifs à l'égalité entre hommes et femmes et à l'autonomisation des femmes. Nanome tokosa ny finoapa fa anesika ireo mpiara-milantoka aminy anampy an'i Madagasikara. Eto Madagasikara any amin'ny faritra Morondava dia ankoatra ireo fahasimbana teo amin'ny ny fandalovan'ny rivodoza farany teo dia mirongatra ihany koa ny aretina toy ny tazo any amin'ny toerana akaikin'ny Morondava, Mahabo ary Belo Hotsirbe amin'izao fotoana izao. Tsy ampianefa ny fodirafitrasa mahakasika ny fahasalamana any amin'ireo toerana ireo amin'izao fotoana izao. Tsy ampiany koa ireo mpitsabo afaka miasa amin'ireo toerana ireo. Mbola olana ny tsy hanatona ny marary ny toeram-pitsabona ihany koa atreto ny oentimanana ranonambaran'ny fikambanana iray ivondronan'ireo mpitsabo aty amin'ny ranomesimbe indianina izay anainga hiazon'ny Morondava manomboka rahampitso anome fitsaboana maimaimpona ho an'ireo mponina any antoerana. Mitatitra ny vaovao imikarandrembolilaza sy ary fidiraka tomanala. Voatery tsy maintsy mandeha tongotra ireo marary sy ireo mpiteraka any amin'ireo faritra lavitra ny Morondava manantona toeram-pitsaboana. Nambaran'ny fikambanana iray ivondronan'ireo mpitsabo aty amin'ny ranomasimbe indianina nefa fa mahazavahana ny aretina toy ny tazo any amin'ny faritra toan'ny Mahabo sy Belotsirbina taorian'ny fandalovan'ny rivodoza farany teo. Ny olana angamba amin'izay a dia eo amin'ny resaka fotodrafitrasa angamba sy ny avitsiny ny mpiasa ny fahasalamana amin'ireny toerana ireny. Raha ohatra ianao ka marary ohatra amin'ireny toerana ireny, raha mbola mila mandeha dia tongotra adiny roa, adiny enina, na hoe olona hiteraka ohatra zao mbola entina lanjaina ohatra amina kilometatra maromaro vao tonga amin'ny toeram-pitsaboana, dia ohatrany hoe tsy tokony hisy intsony angambo izany amin'izao toetr'andro misy antsika izao. Anainga rahampitso hiazo any Morondava ity fikambanana ivondronan'ireo mpitsabo aty amin'ny ranomasimbe indianina ity anome fitsaboana maimaimpoana ho an'ireo mponina any an-toerana. Aorian'ny Morondava itety faritra hafa ihany koa izy ireo. Fatafatsangana androany ny fikambanan'ny parlementaire Grand Sud ivondronan'ireo sombavimbahoaka avy amin'ny faritra atsimon'ny Nosy. Tanjon'ny fikambanana parlementaire avy any amin'ny faritra atsimon'ny anaovana laharam-pahamehana ny faritra atsimon' izay tsapan'ny sombavimbahoaka avy any an-toerana fatoataon'ny fitondrana ambanin-javatra. Ampisehoana firaisankina sombavimbahoaka avy any atsimo ihany koa ny fikambanana na dia samy manana firehana politika ny azy ho ny filohan'ny fikambanana misa 720 ny parlementaire mikambana ao anatin'ny parlementaire Grand Sud. Vierne totana rivo kosa isika mbola mitoetra ny fatapahan-jiro mitsitapitapy ihany soa manandrary sy ny manodidina.
Solosaina dimy eo farafahakeliny no simba ho an'ny cybercafé iray sy nanomboka tamin'ny volana janoary raha nambaran'ny mpitantana voatery tsy maintsy mikatona mialohany amin'ny valo ora alina izay fotoana mahabetsaka ny mpanjifa ihany koa ireo mpivarotra enta madinika raha nambaran'izy ireo raha nambara kosa ny teo anivon'ny jirama fa noho ny antony ara-teknika mahazo ny milina iray ao andekaleka miampy ny olana mikasika ny tambazotra ao antsirabe mamatsy angovo vovanisahany votry ho anantananarivo no miteraka ny fahatapahany jiro mikerany bolaza sy arifitrako Ny atoandro manodidina ny amin'ny 24 ora sy ny hariva alohany amin'ny 8 ora alina no matetika misy ny fahatapahan-jiro eny Soamanandrarany sy manodidina raha nanambaran'ireo mponina eny an-toerana. Ho an'ireo cybercafé manodidina ny amin'ny 24 ora atoandro rehefa maka aina kelin' ireo mpiasa ny tena mamonjy cybercafé. Tsy dia maharitra ora marontsony anefa ny fahatapahana fa manimby ireo solosaina ampiasaina. Miemitra ihany koa ireo mpanjifa noho ny fanelingelena nahazon'izy ireo ao ampiasana. Somary vetivety ihany ireo le izy fa tsy tena ela be ohatra ny taloha intsony fa le fahasimban'le fitaovana izany ny tena olana client raha ohatra hoe atao aminay izao a ka ohatra hoe misy an'izay fahatapahana tampoka tsy fantatra izay dia raha manao asa izy amin'le ordinatera dia tsy vao enregistreny le izy dia very maina fotsiny ny zavatra nataony ohatra hoe fahatanyraina ohatra izay Ho an'ireo mpivarotra eny amin'ny manodidina kosa tsy maintsy mihidy amin'ny valo ora alina fotoana mahabetsaka amin'ny mpanjifa izy ireo no ny lafi ny fandriam-pahalemana. Raha vao tapaka ny jiro izany dia tsy maintsy mihidy satria maizina moa betsaka ny olona ratsy. Maizina izany dia na tsisy zavatra vanona maizina le izy. Maizina daholo dia tsy afaka manonina fa tonga dia mihidy. Efa misy anona raha vao anona izany dia betsaka ilay mpisoloky ireny mandalo. Vao anona izy dia efa avy avana izy. Mangataka amin'ny eo anivon'ny jirama mba hijeraka ity fahatapahan-jiro ity izy ireo noho ny fahitan'izy ireo fa tsy misy firy intsony ny fahatapahan-jiro any amin'ny faritra hafa. Nanambara kosa ny teo anivon'ny jirama fa noho ny antony ara-teknika tsy napozina mahazo ny milina iray ao andekaleka miampy ny olana mikasika ny tambazotra ao antsirabe mamatsy angovy avy any sahany votra ao Antananarivo no miteraka ny tsy fahatombana ny famatsiana herinaritra ho an'nyrendrivohitra sy ny manodidina azy mandritry ny andro vitsy Vava makasika ny zavaka antokosa indray dia anatanteraka sy ogoavana eny amin'ny doma ankorondrandro iboto ho fanamarena ny fahadimy amin'ny roapolo taonany irany iavaka tokoa io seho io raha nambarany satria tamin'ny taona ity vao ihiry ny hira izay tsy niforonina izy tsy mitovy amin'n'iseho rehetra dia aloha narindretiana sy ary fidirako to manana Amin'ny fahafito amby roapolo martsa ho avy izao no anatanteraka seho izay anamariny ny taona niarahany tamin'ny mpankafy azy ibodo. Irasika vaovao avokoa moa no kalohany mandritra io seho an-tsehatra io ary ira izay tsy noforonony toy ny teo aloha. Efa mpisehoana entina maneho an-tsehatra ilay alboma vaovao izay mitondra lohateny hoe tsy miova aho. Ny mirakitra hira folo izy io a ny mpamorona an'io alboma io a dia andra mamonjisoa na ny toniny na ny feony dia andra mamonjisoa fa izaho dia mihira sy maneho azy fotsiny amin'ny fomba izay nahatsapako azy ary izako ampiteny aminareo fa ny tanjona dia niaraka aminareo na ankasoavana na ankaratsiana hiavaka ihany koa ny seho satria maro ireo mpanakantona saina indray anjara amin'ity seho an-tsehatra ity toy ny tarika anay rija ramanatoanina sy ny ireo maro hafa ihany koa raha nambaran'ny bodo hatrany manomboka fitora arivo ny ampahany voalohany a iarahako amin'ireo hosokafan'ireo zandriko anakiroa dia nitarika anay a sy nitarika romina ny ampahany faharoa iranan'ity albomy ity iray manontolo an-tsehatra dia ny ampahany fahatelo ireo namako rehetrarehetra izay tsy rehetrarehetra moa izany fa ny ampahany amin'ireo namako izay niaraka tamiko satria be dia be no nasaiko ary be dia be no nanasa sasasasany amin'izy ireo izany a ohatra hoe rihitsa ramanatoana felaniary luka mahery akratskaizy etsetra dia ho avy ao amin'io ampahany faharoa io ary ampahany fahatelo a dia ireo hira izay tsy afaka ny ambavanareo a eritreretinareo hoeno amin'ny fotoana io isy ny fizaranany ilay alboma vaovao ho an'ireo mpijery rehetra tsy akanavaka mandritra io seho io amin'ny vaovao avy any ivelany dia nianjera tany amin'ny faritra tenimbohitry ilay zalpany frantsa ny fiaramanidina iray A320 io atoandro io tsy nisy ivelona intsony sy ireo mpandeha misa efatra amby efapolo amin'nyzato sy ireo ekipage misa enina tao anatiny ity fiaramanidina ity tatitry ny vaovao nianjera tany amin'ny faritry ny tendrimbohitra ilay zalpy io atoandro io ny fiaramanidina A320 tsy nisy velona intsony ireo olona misa dimapolo amin'nyzato tao anatiny raha nitatitra sala amin'izao asio any sary izao ny endrik'ilay fiaramanidina A320 ny anjery
teto amin'ity faritra kosa no nianjery ilay fiaramanidina. Il y a une opération de sauvetage que l'on appelle le plan SATER, sauvetage aéroterrestre, qui a été immédiatement déclenché dès qu'il y a eu une perte d'éco-radar de la part du contrôle aérien. C'était aux environs de 11h moins le quart. Et une demi-heure après, eh bien, les hélicos qui étaient sur zone, qui ont pu survoler la zone, ont découvert des débris de l'appareil. Maintenant, c'est une zone qui est une zone compliquée d'accès, une zone difficile, montagneuse, à plus de 2000 mètres d'altitude, ce qui va rendre les opérations plutôt longue et plutôt compliquée. Olona misa 240 no nentina tao anatin'ity fiaramanidina ity. 10 kosa ireo mpiasa sy mpanamory ny fiaramanidina. Raha nitatitry ny tompony andraikitra tsy nisy velona intsony ireo olona ireo. Takizao sary izao nizotra ny lalan'ny A320. Nianka tao Barcelona tamin'ny 2020 ora latsaka fifany teo ity fiaramanidina ity ary andeha hipetraka ao Düsseldorf. Minitra maromaro taorian'ny fiangana nefa nandefa fambara hafahafa ny fiaramanidina. Fotoana vitsy taorian'izay nianjera ny fiaramanidina. Tsy mbola voavaly kosa aloha hatreto ny anton'ny loza. Polisy mahery ny efajato amin'izao fotoana izao no efeny an-toerana izaha akaiky ny zava-misy. Efa nitokona teo afovoan'ny arabe io hariva io ny mponina tety sy mahazo arivo noho ny fahatapahan'ny jiro matetika loatra teny an-toerana. Nandory kodiarana teo afovoan'ny arabe izy ireo ary nibanan'izy ireo tanteraka ny lalana ka tsy afaka ny vizivizy. Ny fiarakodia tamin'ny 8:50 teo vao nilamina ny teny an-toerana. Amin'izao fotoana izao dia efa miverina ny fifamoivozana ary afaka mivezivezy ny fiarakodia, malalaka ihany koa ny arabe. Mifarana tretra ihany koa ny fiarantsika tamin'ity ianina ity, manome fotoana anao ho an'ny rapitso indray filmary. Lumatuko.